Bijouterie Santia, mividy volamena. Voninandray anao ny alatsinainy hatramin'ny sabotsy. Lavash kiri, ofinaritra ny tontolo andronao. Manolotra ho anao ny Le JT. Brushing, coiffure, coloration, osez tout avec Gliss Intense Thérapie. Alors, avant de les couper, essayez Gliss Intense Thérapie. Talia ilay servieta tokana vita eto Madagasikara izay tsy misy toazy mihitsy. Matokisa n'ilay kalitao tokany Talia. Talia manolotra anao ny Le JT. Dia, le bon goût français. Produit français avec le label IGP. Dispose d'une large gamme de vins disponible dans les grandes épiceries et grandes surfaces. Yaourt Iti, le yaourt préféré des Malgaches. Attention, très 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 bon. Yaourt Iti. Manolotra anao. Ny tsara sy hianan-kalalana ianao miaraka amin'ny savony manitra Orchard. Orchard, liberté et fraîcheur. Manolotra anao Le JT. Ma safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Alatsinainy fahateloambiroapolo ny volana desambra 2024 ankafaliana tahaky ny mahazatra tompoko lasy tompoko vavy no hitsidiako ny tokantrantsika tsirairay avy amin'ny ity alina ity manasanao mpanajana koa anaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany ny tenako no iaraka aminao atao anaty ny Le JT tombotsika avy hatrany ara-fiarahana atao anaty ny alaune. Matuti sambal matamana charbon Chimane skasat simila tam kama diutana na miartutu kadaba msaye charbon Arcadia, le bon goût français. Produit français avec le label IGP. Dispose d'une large gamme de vins disponible dans les grandes épiceries et grandes surfaces. Nambarany fitsarana avy momba ny lalam-panorenana fa mifanaraka amin'ny lalam-panorenana ny diditsy volana mikasika ny teti-bola mpanjakana Nasipantsina ho an'ny taona 2024. Teboka roa atao anatin'ny fanitsinana nataon'ireo parlementaire natolotry ny gouvernemanta ihany anefa no noraisiny. Isan'izany ny fanalefahana ho 10 isanjato ny abatseranana alaina amin'ireo bolabolan-tsavony raha toka 20 isanjato izany tany am-boalohany. Ankoatra izay kosa ny fanafoanana ny fampiakarana ny aba amin'ny entona fampiasa amin'ny andavanandro fangataham-panitsina avy eny anivo ny anteny miram-pirenena avokoa ireo noraisina ao anatin'ny lalàna mifeny teti-bola mpanjakana ireo raha toka tsy tafiditra tao anatin'izany avy eo anivo ny anteny mirandolona ireo senatera nefa izay isan'ny taky ny amerenana ny teti-bola ampiodonana ity androm-panjakana ity ho 4.30 miliara ariary. Andrasana araka izany ny famoana avy amin'ny filohan'ny repoblika ampanakery ity lalàna mifeny teti-bola mpanjakana ho an'ny taona 2024 ity. Fa hotoizantsika ao anatin'ny vaovaon'ny fampianarana kosa indray na ato aloha ny fitokoana ny CSS sampana Antananarivo noho ny université izay miditra ao anatin'ny fotoam-pialatsasatra amin'izao fotoana izao. Aorian'izay araka izany vao iroso amin'ny fivoriana indray ireo mpampianatra pikaroka sy pikaroka mpampianatra anapahana ny mety ho toy ny hetsika varantsika vetrany ny andinindin'izay ato anatin'ity fanadiadiana ity. Nanomboka ny zoma lasa teo ka hatramin'ny fahaenany janoary taona 2024 ny fotoam-pialatsasatra eny amin'ny université n'Antananarivo na ato manaraka izay ihany koa ny fitokonana nataon'ny CSS. Ny toerana aloha zany hatreto dia amin'ny vacances io zany dia ny birao CSS zany dia miandro fiantsoana amin'ny fampidiniana izay naniry moa ny sinilay tamin'ny filohan'ny Republika fa tsy tanteraka izy amin'ny fanatanterahana andreo fidakina zany. Dia amin'izao vacances zao moa amin'izao fety Noël zao koa dia tsara mba samy makaina kely aloha. Dia rehefa mifidirana miantso ny fivoriana zany ny CSS andinihana ny toy ny hetsika raha mbola tsy misy zavatra mifoatra zany ao anatin'izao vacances zao. Ny fivoriana ataon'ny fikambanana ao amin'ny CSS ohatra ny 9 janoary araka izany no mamaritra ny toy ny hetsika ireo fitakiana izay tsy mbola nisy voavana iray aza. Ny mamapaka ny hoe ny ato na mbola mitoy ny hetsika zany dia tsy ny birao CSS
faniazy foana zany manao encadre azy ka amin'izao fotoana izao zany dia mbola ao anatin'ny tolona saingy misy an'ilay paozy ana vacances de Noël ihany. Efa maro ireo dingana nataon'ny SSS sampahafantarana ny fitakian'izy ireo nirosy tamin'ny herinandro maty ny Université manerana ny Madagasikara ny 12 ka hatramin'ny 20 ny volana Desambra saingy tsy nahitam-bokany izany. Toizantsika ao anatin'izay vaovaon'ny fampianarana izay hatrany satria dia fanovan'ny ministera avokoa ny 700 ny fitakian'ny SSS raha ny tatitra izay nataon'ny ministera ny fikarohana sy ny fampianarana ambony tamin'ity androany ity tsy misy antony tokony anohizan'izy ireo intsony ny fitokonana ho hatrany ny ministra Blanche Nirina Richard raha nitafa tamin'ny mpanao gazety androany hoarahantsika ny fito vaovao entiny Aina Rabarso sy Kasambola manana. Miisa enina ny fitakiana nataon'ny SSS izay efa notanterain'ny ministeran'ny fampianarana ambony. Ireo sisany mbola tsy voavady dia ny fitakiana vola 7.3 miliara tamin'ny karama izay tsy voaloha teo anelanelan'ny taona 2024 sy 2022. Mampanantena izy ireo fa mbola hojerena manokana ny momba izany. Tramitranga misy dingana tsy maintsy arahana, misy procédure tsy maintsy atao izay vao tonga amin'ny fahazahoana eny am-pelatanana ny valin'ny vahaolana tsirairay avy ary fatatsika rehetra izany angatahako koa zany mba hitsahatra hatreo ny filazana fa tsy misy vahaolana. Ho an'ny mpianatra manokana dia manamafy ny teo anivon'ny ministera fa tokony hatsahatra ny resabe mahakasika ny lisansa. Rafitra LMD no misy eto Madagasikara ary lisansa no maripahaizana tolorana izay iraisany eran'izao tontolo izao izany. Lisansa zany diplôma voalohany indrindrany, master avy eo, doctorat ho an'ireo izay mbola mahavita manohy lavitra indrindra. Ka ny lisansa ao anatin'ny système LMD raha n'izao tontolo izao ary lalàna mipetraka velona eto amintsika tamin'ny 2010 izany dia manao ny fanadinana farany na contrôle continu sy fanadinana amin'ny fijerena ny fahaizan'ny mpianatra anomezana azy an'izany faripahaizana izany. Anisan'ny zava-dehibe izay notanteran'ny ministeran'ny fampianarana ambony androany ihany koa ny fanokanana ny toeram-pitsaboana ho an'ny mpiasa teny fiadanana. Nisy ny fanomezana fitaovana izay tokony ilaina ny amin'izany nataon'ny masoivon'ny sinoa tonga teny an-toerana. Vive la coopération sino-malagasy. Iato vetivety ato anatin'ireto dokam-barotra ireto isika dia mitoy ny fampalalam-baovao aorian'izay. Ianao tsy misaraka hatrany amin'ny logité amin'izao takariva izao mahakasika ny fiara-miasa Madagasikara amin'ny any ivelany indray ny Japon izany. Ny atsara hatrany ny fifandraisana diplomatika ny Madagasikara sy Japon nandritra ny telo taona farany raha ny tatitry ny Masuivo teo aloha tamin'ny alalan'ireo fanampiana amin'ny sehatra maro. Isan'ny tena nisongadina tao anatin'izany ny anamafisana ny fampandrosoana. Eo ihany koa anefa ny fiara-miasa amin'ireo sehatra tsy miankina izay nasiany teny manokana. Nanao tatitra tamin'ny toetoetriny izay fifandraisan'ny Madagasikara sy Japon izay ary ny Masuivo japonais izay andatsoela ny Madagasikara eo amin'ny tati-baovaony Rindra sy Patrick Rakotoary Malala. Raha ho an'ny seran'antsambony Toamasina manokana dia tsy afaka andeha ilany fanitarany ity fotodrafitrasa goavana ity hoy ny Masuivo japonais na misy azany fanampiana amin'ny ampaham-betsaka entin'ny Japon. Donc de ce point de vue, nous avons proposé mifanindran-dalana amin'ny fanitarana ny seran'antsambo Toamasina ny fanatsarana ny sehatry ny fifamoivozana miakatra aty Andrenivohitra. Mbola vona ifanometanana Madagasikara izay amin'ny alalan'ny fanolorana vola amin'ny totaly 30 tapitrisa $. Tsy averina aorian'ny fifanarahana mifantoka amin'izay fanamafisana ny lalam-pirenena faharoa izay. Tsy isy dika ny fanalehibiazana ny serananao Toamasina raha toka ampanansatra ny fampakarana ny entana ho raisina aty Antananarivo. Mikasika ny fiara-miasa amin'ny sehatra tsy miankina kosa dia nanamarika ny telo taona farany ny asan'ny ambasador Ishiro Ogasawara ny fiakaran'ny fanondranana natao Madagasikara makany Japon
mitombo ny ohatry ny avroeny izany tamin'ny taona 2024 ary nahitana hatrany amin'ny 720 tapitrisa no mariny ihany koa ny maha-mpampiasa vola betsaka indrindra ny vondrona japonais Sumitomo Corporation ao anatin'ny tetikasa-mbady vy izay manana petrabola hatrany amin'ny 7.7 isanjato. Voninahitra ao anay ny nametrahana ny sarin'ny orinasa anambady vy ampahafantarana ny tarehim-bola 2 alina ariary. Vokatry ny fandrana betsaka nataony dia ity tetikasa ity ny mpamatsiny kely sy kobalta betsaka indrindra ny Japon nanomboka ny taona 2022 na eo aza ny efa ny tombony entiny ho an'ny firenena rotonta dia tsara ny mampahafantatra fa tsy mitsahatry ny miditra faty antoka ny orinasa amin'izao fotoana. Isana andraikitra lehibe any Genève momba ny fifanarahana amin'ny fanafoanana ny fampiasana fitaovam-piadiana ny masoivon'ny Japon ny asa sinonina teto Madagasikara teo aloha amin'ny volana janoary kosa no andrasana ny fandraisana izay isolo ny andraikiny. Makasika hatrany izay fifandraisana Madagasikara amin'ny any ivelany izay isan'ny manamafy ny fiara-miasa amin'ny Madagasikara sy Chine ny fisina fikambanana sinoa izay miasa eto Madagasikara na ampahafantarina omaly ary ny fisiny io fikambanana io iompany indrindra eo amin'ny lafiny ara-tsosialy izay fikambanana izay ho ampahafantarina amintsika atao anatin'ity fanadihadiana ity. Isan'ny lahara-pamehan'ny fikambanana sinoa fotsiny ny ara-iasa amin'ny Madagasikara amin'ny sehatra samihafa. Ny Chine raha teo izay efa mpiara-miasa amin'ny Madagasikara ny taona maro teo ohatra ny fanamboaran-dalana sy ny ara-tsosialy samihafa. Satria moa zany zao zany vao nahazo fahafahana ara-dalàna ny association nitsangana ara-dalàna izy ny fanjakana gasy ihany moa nanome izay fa autorisation zay dia ny aprian'izao zany tsy maintsy izy zany ny fiara-miasa akaiky amin'ny fanjakana malagasy mba hampisy fampiroboroboana ny fiara-miasa ny Madagasikara sy la Chine rehefa voalohany indrindra sy fandrosoana ho an'ny Madagasikara ihany koa avy etỳ amin'ny zareo fikambanana. Anjatao mahery ireo sinoa mivondrona ao amin'ny fikambanana fotsiny io ity farany izay no ampahafantarina ho maro ny fijoroana. 我们今天马达加斯加商会 在这里举行 orinan'izao fisokafan'ny association zao zany izy dia izy zany fiara-miasa be dia be entre ny association sy Madagasikara indrindrandrindra eo amin'ny lafiny sosial izy hoe fanampiana ataon'zareo amin'ny olona sahirana izy aide sociale koa mety ataon'zareo anatin'izay. 大家是家社会建设做出我们自己的贡献。 Fiaonana voalohany teo amin'ireo fikambanana omaly teny amin'ny Ivato hiasa manomboka tsy ho ela kosa izy ireo araka ny fanazavana. Valitsika kely hatrany makasika iny vaovao iny fa isana namarika ny fanontana voalohany gazety boky ny filan-kevitra ny fampihavanana malagasy na ny CFM ny nanakonana ny sary ny flo teo aloha ery Rajaonary Mampianina nilaza ny heviny mikasika ity tranga ity any koa ny sekretera jeneraly ny antoko HVM izay nanambara fa midika tsy fanajana ny flo am-pirenena teo aloha izay isan'ireo sokajiana ho Ray aman-dreny be ny nanakonana ny sariny atao anatiny ity gazety boky izay navoaka ny CFM ity. Ao amin'ny pejy fahinany gazety boky fihavanana mampahafantatra ny sarin'ny mpikambany CFM no misy ity sary ity raha jerena tsara dia eo afovoany indrindra misy sary nontakonana sary izay nalaina niaraka nandritra ny fiaonan'ny flo teo aloha Rajaonary Mampianina atao rin'ny nanendreny ireo mpikambana 3 nandrafitra ny CFM ndraiky amin'ny 3 aogositra 2024 dia ny avloa. Ny sarin'ny flo Rajaonary Mampianina irery ihany no notakonana natao manjavozavo eto manoloana ireo mpikambana 3 tahaka izao nefa ny sary tena izy. Akoatry ireo fanehoan-kevitra marobe mametsiny ity fihetsika nataon'izay tompona andraikitry ny famohanan'ny magazin'ny fihavanana ity dia nitondra ny fomba fijery ny tsy nanafina ny fanafotoinana nentiny ny sary ihany koa ny sekretera jeneraly nasionaly ny hery vaovaon'ny Madagasikara. Tena mampalahelo ary ankina mihitsy izay tena ontsana ny fo satria ny institution ohatran'io ve dia ny sary ny filoham-pirenena teo aloha izay filoham-pirenena angadinanana sy vinahitana tamin'ny fanendrena ireo mpikambany CFM reo dia saindreo ve manao an'izany
olon-dehibe moa zareo dia apetranay zany amin'ny fahendreny zareo sy ny amin'ny feo fieritreretana zareo raha mbola misy izany feo fieritreretana zany. Fadisoana ara-teknika nandikan'ny filohan'ny CFM ny fampidiran'ity sary ity tao anatin'ny larana voalohan'ny fihavanana raha fanazavana tamin'ny onjam-peo tsy miankina iray ho tolakandro io. Volazany tao anatin'izany nefa fa androm-panjakana tsy mitanila ny CFM ka na iza filohan'ny joro tamin'ny fotoana nakana ny sary dia tsy maintsy honotakonana tahaka ity nahazo ny sarin'ny filoha Erajoanaromampianina ity. Nandray ny fahadisoana nefa ny firakevitry ny fampihavana malagasy rehefa nandefa ny fialantsiny tamin'ny antokony HVM raha ny loharanom-baovao ihany koa dia tsy manana sary ofisialy tsy misy afa-tsy ny sarin'ireo mpikambana feno ao anatin'ny CFM ity androm-panjakana ity ka antony tsy maintsy nampiasana ny sary teny avoloha roa taona lasa izay. Mbola tsy nahazombalony kosa ny mety sy ny fanitsinana tsy ny sary mipetraka eo amin'ny pejy faheny ny larana voalohany amin'ny gazety boky fihavanana. Roa andro sisa dia higadona ny noely mila tandremana ny menaka ampiasaina mandritry ny fety hoy ny ambaran'ny mpitsabo. Tokony misakafo ihany koa vao mandray zava-pisotro misy alkôla. Maro amintsika no mikaroka izay ho atao sakafo mandritry ny fety mifanesesy eo ny fety ny krismasy, ny fety farantaona sy ny taom-baovao. Naka torohevitra tamina pahina andro ary mitatitra izany amintsika ary ity fanadihadiana nataony Miarso Rotsiravaka sy Teka Leo. Salade de fruits de mer na cocktail de crevettes, izany hoe ny fanomezan-danja ny vokatra an-dranomasina. Io no sosikevitry ny pahina andro ho an'ny fanokafam-bavony amin'ny noely ny 5 Desambra sy ny andron'ny taom-baovao ny 2 Janoary. Dia ny plat ataontsika dinde au poivre vert. Menu ny taom-baovao afaka plat zao afaka ataontsika ohatra hoe amalona miaraka amin'ny henan-kisoa, zany zao tena fanaon'ny gasy mihitsy dia ataontsika nahandro gasy ilay izy. Eo amin'ny tsindrin-tsakafo indray mafana ny andro ka azo atao tsara ohatra ny nougat glacé au caramel, sauce chocolat na ihany koa vacherin glacé à la vanille miaraka amin'ny crème anglaise. Vacherin glacé mila pâte à biscuit ianao miaraka aminazy, ton fond d'assiette dia apetraka eo ambony le pâte à biscuit ny boule de glace dia saromana amin'ilay blanc neige amin'ny pochette douille dia aveo somary dorana kely amin'ny salimo mamy tena endrika tsara be dia fahazotomana tsara be. Amafisin'ny mpitsabo hatrany kosa nefa ny tokony tandremana indrindra amin'ny menaka ampiasaina tahaka izay ihany koa ny fandanjalanjana ny zava-pisotro misy alkôla. Mayonnaise vao vita dia miditra frigo raha mbola miandrandry kely eo ny asa amin'ny ranomasina dia izany mitandremana tsara ny patsesiny intoxication alimentaire dia fanesisesy ilay fety aleo sakafo maivamaivana tsara no hohanina. Sakafo miala amin'ny andavanandro ampiavaka ny fetin'ny noely sy ny taom-baovao no sosikevitry ny pahina andro kendrena ho sakafo vaovao ary maivamaivana kosa izany raha ny torohevitry ny mpitsabo. Ao anatin'izay fanomanana ny fety izay hatrany dia nampanantena farantaona tsy manampaharoa ny événement Samina ao amin'ny Nord Tower. Mampanantena efa havanana no mpanentana efa havanana no ho tonga hanome fahafampo amin'ny andro io araka ity vaovao fanagadiana dokavarotra hoentina amintsika ity. Ho tsara ny fitsenana ny taona 2024 ato amin'ny Nord Tower miaraka amin'ny événement Samira. Marobe ireo efa nomanina ho an'ireo izay nisafidy ny toerana amin'ny 1 Desambra ho avy izao. Ny toerana raha teo malalaka tsara ka afaka mifety ampilaminana sy ankalalahana. Mampiavaka ny etsikanay amin'ity dia samy mahazo daholo na manjara daholo sy ny taona rehetra ny olona rehetra izay manotrony na ny ankizy na ny lehibe. Misy ambiance DJ ato, misy ihany koa ny artiste izay no invité ny événement Samina manokana amin'io. Anisan'izany Marion, Isaïd ary ny animateur izay manentana amin'io dia Penny Florent. Tsy ambakan'izay ihany koa ny sono ho ampiasaina mandritra ny fitsenana ny taona ato amin'ny Nord Tower. Efa zatra raha ny mpanentana ka tsy hipetra-potsiny ireo ny safidy ny toerana. Manomboka amin'ny 7 ora alina no lanonana
dia ny sakafo buffet à volonté izany hoe misy sakafo foana fa tsy tapaka mihitsy mandra-parain'ny andro. Tarifan'ny fandraisana anjara amin'ny vidim-pidirana 120 000 ariary ho an'ny olon-dehibe 80 000 ariary ho an'ny ankizy latsaky ny 4 taona, ny latsaky ny 3 taona midina kosa dia tsy mandoa vidim-pidirana fa gratuit. Ety Ambohitraraba no ahitanao ny Nortoeur, efa afaka mamandrika toerana mialoha ireo izay manidry ny hamarina ny taona sy tsena ny taom-baovao 2024. Iampita amin'ireo maresaka iraisam-pirenena isika ho an'ny Siria avy hatrany satria dia tato anatin'ny andro maromaro izao dia saika isan'andro no hitrangan'ny dorka bomba ao Idlib, tanàna iray any avaratry Siria. Manana ny voka-dratsy teraka izany ireo mporina ka marobe ireo fianakaviana izay mitsoaka sy mandao ity tanàna ity. Hatramin'ny omaly manokana mantsy dia tafiakatra 5 ireo sivily namony ainy raha ny tatitry ny sampana raha siriana amsahana ny zon'olombelona. Fianakaviana ampolony isan'andro no mitsoaka ny tanànan'ny Idlib aty avaratry Siria. Antony izao fifindramonina faobe izao ny fisian'ireo darika bomba tsy akiady tato anatin'ny andro maromaro. Raha ny tatitry ny sampandrara siriana amsahana ny zon'olombelona OSDH, tafakatra 5 ireo sivily namony ainy omaly vokatra izany. Ny anervaika tokoa ny fanafiana habakabaka nataon'ny fitondrana rosiana nandritry ny farany herinandro iny. Tsy manan-tsafidy ankoatry ny fanavotana ny ainy sisa noho izany ireo mponina. Tena efa mihaitra manena ny zava-mitranga. Ankoatry ny daroka bomba dia efa toy ireny loloavina an-tapon'ny loha ireny mihitsy ireo fiaramanidina mpiady mivezivezy isan'andro. Iazo toby iray izay mianakavy kely, mbola tsy hatreto raha ahazo tranolay na tsy. Ny andro nefa tena mangatsiaka sady manorana ka tsy afaky ny atory sy tafy lanitra mihitsy. Toy izao foana no iainanay, saingy misaotra ny tompo an-trano kosa na inona mitranga. Na dia eo azy io toe-javatra misy eto Siria amin'izao io, dia isan'ireo nandamafy ilay fehi-kevitra tapaka teo anivon'ny vondron'ny firenena mikambana ny ONU, ny antarany ilay fanampiana ireo sivily siriana manodidina ny 4 tapitrisy Rosia sy Chine. Isan'ireo tohina mafy nanoloriny ny fihetsik'ireto firenena roa matanjaka ireto ny fitondrana Amerikanina. Ahina ankehitriny ny mety tsara ny fanampiana izay vatsian'ny ONU manomboka ny volana janoary eto Siria, raha toa ka tsy misy ny marimaritra iraisana tapaka. Fa nandravarava tao Europa kosa ilay rivo-doza Fabian farany herinandro lasa teo ampolon'ireo olona namony ainy raha ny isa ofisialy izay voaray hatramin'ny maraina teo. Manampitrotraka ihany koa ny fampitehana foto-drafitrasa maro vokatry ny fandalovana ity rivo-doza ity. Takatra goavana ao Europa ny fandalovany rivo-doza Fabian farany herinandro lasa teo. Isan'izany eto amin'ny faritra avaratry Italia. Niakatra izay tsy izy ny renirano Mediona, namoizana ain'olo iray fiakaran'ny rano tampoka io. Olona roa hafa ihany koa no maty tao Toscane sy Naples, mbola eto Italia ihany. Ny iray tamin'izy ireo ny anjeran'ny hazo ka maty tra-drano malalahady. Mbola lasibatra toy izany hatrany ao atsimon'ny Frantsa, amin'ny faritra manodidina ny Corsine. Nahatratra hatramin'ny 400 kilometatra isan'ora ny tafio-drivotra omaly raha ny vaovao nampitainy ny sampana mpamantatra ny toetr'andro. Tsy mbola nisy tatitra voaray kosa momba ny ratra na ainana fohy hatreto. Tsy azo idivirana kosa ny fampitehana foto-drafitrasa. Mbola ao anatin'ny faritra mena tanteraka ny manodidina ny Corse hatramin'ny maraina teo. Tsy izay ihany, tsy afabela tamin'ny fandalovana ity rivo-doza ity ihany koa i Espagne. Misy safito ireo olona efa namony ainy araky ny isa vonjimaika navoaka ny mpamonjy androany maraina. Tao Catalana ihany koa, mpanjony iray no maty an-drano rehefa navadiky ny rivo mahery ny lakana nitondra azy. Lasibatra manaraka ny ao Portugal, olona roa aloha ny fantatra fa namony ainy hatreto, ny iray ny anjeran'ny hazo vaventy teny an-dalana, ny iray kosa ny rodanan'ny trano fonenany. Efa mialefy ny herin'ilay rivo-doza Fabian raha ny fampahafantarana nataon'ireo teknisiana mpamantatra ny toetr'andro hatrany. Tsara ho fantatra fa tsy vao izao no nisiana rivo-doza nandripaka tao Europa fa nitranga matetika tato anatin'ny volana vitsivitsy izany. Izay aloha no mamarana ny actu amin'ity alina ity mbola ao arahantsika ao aorian'ny dokam-barotra ihany ny akon'ny foire fouille de Noël andiany faharoa izay natao teny amin'ny village voara Andotapenaka. Ao arahantsika ao anatin'izay ihany koa ny vaovao sy ny tolotra izay omeny espace Nambintso amin'izao fankalazana ny fetin'ny krismasy izao. Ao arahantsika miaraka amin'ny oianao sy ny vaovaon'ny insolita ireo ao aorian'ireto dokam-barotra fohy ireto.